Rosia, tanàna Veliky Novgorod, Fiangonana San George. Asehoko amin' ny rantsan-tanana ny toerana misy ny haavon' ny tany maoderina. Misy ny zava misy fa ity varavarana ity dia saika niakatra ambonin' ny tany. Andeha hojerentsika avy amin' ny lafiny hafa ny fiangonana. Tsara ny fanaraha-maso ny haavon' ny tany. Ny rindrina fotsy dia ambony kokoa, ny rindrina volontsôkôla kosa dia ambony kokoa noho ny haavon' ny tany. Izany hoe voarakitra. Nofongorana ny varavarana avy amin'ity lafiny ity ary natao ny rindrina mba tsy hihotsaka ny tany. Nahoana no nanorina fiangonana tao anaty lavaka ny olon-drehetra taloha Rosiana ary nandrava azy? Ny rihana voalohany amin'ny fiangonana, anisan'izany ny varavarana, dia tonga teo ambanin'ny tany. Hevitra hafahafa ho an'ny trano fitondrana. Ary avy eo dia nahita ny fiangonana, saingy mbola tsy tanteraka. Eo ambanin'ny varavarana dia tokony hisy tohatra. Tsy mahazatra ireo lehilahy, ireo Rosiana taloha.